Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Ankafaliana indray no ara-panantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny TV Madagascar sy ny Radio Madagascar le cœur et la voix de Madagascar. Nisokatra tamin'ny lanonana manetriketrika omaly alakamisy 5/12 jona 2024 ny salon de mine izay totosaina mandritry ny ateloana etsy amin'ny centre de conférence international Ivato. Tonga nanotrona nanokatra izany ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaona Romampianina. Tonga zao ny fotoana rahantsika lehibe kokoa ny momba ny arena akibontany zay misy atao amin'ny nosy tsika ity. Io zany dia miara-manokana izao fotoana izao isika mba hijerena akaiky kokoa ny mikasika itisehampanokarana ity. Nolazaina ombelombelo matsy fa manakarena isika feno arena eto Madagasikara, nefa dia alao ekena ampanitsetena ihany koa fa tsy haintsika teo ny lasa ny nitantana izany. Tonga zao ny fotoana zahay amerenantsika amin'ny ara-dalàna sy irariny ny fitantanana zahay arena betsaka ananantsika izay ampitomboana ny arikareny isapatra ary tsinjarana ara-drariny zany ho an'ny vahoaka malagasy. Ko dia manao antsoavo aho amintsika malagasy mba arisika bebe kokoa amin'ny fanaraha-maso ireny vato sarobidy solika ary ireo kojakoja maro zay miaraka aminy. Mba metoka anareo ny tenako fa anao zay tratry ny heriko mba atomombana antsakany sy andavana ny tontolony fandraharana ny areny eto amintsika ka mampirisika reo mpitsanjaka ao anatin'ny sehatra tsy ara-dalàna mba hiditra ao amin'ny sehatra ara-dalàna amin'izay. Fanjakana lehibony ary misokatra aminareo amin'ny fiaraha-miasa atao ampagnomby izao sehatra izao, hijery ihany koa ny fanamorana ny fidirana ao anatin'izany sehatra izany. Arak'izay voalaza namatoa ministra teo ny fianakaviambe iraisam-pirenena dia efa naheny ny teny fitoram-panjakana ametraka fitantanana tantalàna sy tomombana ka zany natafaverina isika ndray ao anatin'ireo firenem-pikambana firenena-pikambana ao amin'ny EITI amin'izao fotoana izao avotsiry zany a vo tamin'ity volana jona 2023 elehibe ho antsika izany ary tsy haiko ny tsy anolotra ny fisaorana anareo rehetra zay tonga manayanjana amin'izao sehetra fampiratiana izao, nampahiny izy na teratany zay vonina niditra eto amintsika hitondra ny famatsiam-bola fitaovana entina ampandrosoana anty firenena ity ao anatin'ny sehetry ny ity arena kibonitany itya fa dia vonina isika ny andray azy ireny. Fitoram-panjakana dia vonina ny ara-iasa ao iaho amin'izy ireo ary maniry atio ny anarahan'izy ireo sy anajana ny lalàna velona manakery ary ririndra ny fiarahamonina malagasy eo amin'ny toerana izay hitobiny sy hitsanjahana.